Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau an'ny Asaramanitra! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau an'ny Asaramanitra! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Haingana lesy ialahy fa maika ah! Aiza? Tsy farira. Ah! Ahoana ty? Fa taiza Hay koa ve? lahy ela be lahy tsy hita. Za efa nilaza tamin'lah fa za nge hoa Tay anaty ala e. Hay ve aty le hoe manasa tômôbila e? Rahihaja, Rahihaja. Aa. Spécialiste. Za eto any anaty ala fa lazaiko anao fa tsy. Aza zany, aza zany, aza. Hoe aza makany e? Aa, haza. Hay ny aza. Haza, ny aza. La chasse le izy amin'ny teny frantsay e. Zany e? Za efa nilaza talahy ndao hiaraka de hoy zalahy ialahy tsy afaka. Aa, le mamono biby mihitsy no tsy mety amiko ka. Fa le izy enao e, tsy mety aminao ahoana e any. Nga le tenin'Andriamanitra tsy arakao e? Eo ireo zavaboary ireo de anjakao ny olombelona mihinana biby. Eny e fa tsy le mamono Eny e, rehefa tsy mety amin'ny toe-tsainao aloha izy de tsy mety e. Fa zany lazaiko anao, vorona, lambo a. Ao aloha. Voay a. Ah, eny eny, nga tany le dala? Ah, voay tena voay ka. Hay, aka saika anontaniako anao, ahoana no mihaza an'ireny? Basy e! Boa! Ka zany tsy. Le camion kely io ah feno. Fa ny tena zavatra tena anakiray tena hoe tena be dia be tany an, misy an'le hoe zakonty zay. Vorona? Ah le izy ohatran'ny gidro le izy ka! Hay ve maki lesy zany ah. Ah maki miakatra ambony fa izy tsy miakatra ambony le izy ohatry ny. Hay ve babakoto lesy zany ah. Ah tsy mitovy amindry dadakoto reny le izy ka. Ah babakoto. Eny efa ny any amin'ny faritany angaha moa tsy hoe rehefa dada dia baba. Fa tsy ohatran'dry dadakoto reny le izy fa izy ah ohatran'ny misy ohatran'ny tendrombohitra kely ohatr'izao zao, tendrombohitra kely fa tonga dia be dia be izy mitsangana io. Vao manamba an'lah zany. Tonga dia manangan-tanana le za kony tsy, za kony tsy, za kony tsy. Be dia be anie izany hazona izany. Ohatra misy zavatra mampieritreritra ahy. Mampieritreritra anao laona? Taiza moa lesy no nandeha nanao lasasy? Taiza? Tany amin'ny faritry faritry Vohemar iny e, Vohemar, Ampanefena, any andrefandrefan'i Sambava any. Hono azafady. Le glacière raha feno, an? Aiza le tôbila? Io le camion kely io e! Eny e, fa misy sarin'ilay izy amin'lah? Hay, misy ako zavatra nalaina sary mihitsy ko, nalaina sary mihitsy ko. O le, io hoa ra le nampanahy, olona lty reo a, olona! Na, mamono olona isany! Salasala aloha. Aiza ma. Aiza koa lesy nisy olona olona ve de manao hoe za kony tsy za kony tsy aiza Zay koa nge tsy azoko an'lah, elah eo miseho aza mahay fitenim-paritry lazain'lah fa hoe dada baba. Tsy an'lah tena za kony tsy izy. An? Izaho kony tsy izy, zany hoe ohatra hoe za koa tsy izy e! Hoe tsy izy izy zany, tsy izy. Za kony tsy izy, za kony tsy izy. Fantany ialahy manambana basy toy za koa ny tsy izy e! Moramora lahy zao de ohatran'ny henon'ny olona. Olona zany reo. Mamono olona ty lisany e! Maninona ry zareo tsy manao fiteny mba mba fiteny hoe zay tsy izy a, tsy izy zay e. Zany no fitenin-dry zareo lesy a! Zany mankany amin'ny polisy de teneno ny polisy hoe namono olona de eto any reo. Finday cadeau an'ny Asaramanitra, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Hitanao teo, torake.